nahaizako namokatra vanila zany sy nafantarako anazy de indray aman-dreniko teo aloha ary nahita an'ilay fikambanana mpiray miasa amin'ilay vanila zany de nianatra namboly de navokatra. Tamin'ny mbola sisy kooperativa de ny olana aminazy zany de ilay fivarotana tsy afaka manery hoe ohatran'izao ilay vidin'ny entagnanahy fa de araka n'izay vidianany anazy zany. Kooperativa Kofama de niorina tamin'ny volana ziona 2016 izy io. Ny fiarahamiasan'ny Kofama zany ao anatin'ny tetikasa Fararano de anisan'ny tena tsara de tsara ary nazahoanay vokatra azo sapahitanany. Tombosoa aminazy zany de sy fivizivizena hivarotra anazy any an-tanàn-dehibe lavitra any fa eto an-toerana ihany no akana zareo anazy. Ankoatran'izay moa de amin'le prix zay sy mitovy teo tamin'ny taloha zay. Eo amin'ny resaka varotra iombonana zany a, izay mbola nitetikasa Fararano ihany zany no nandray an-tanana feno tamin'izay dia misy karazana rafitra manokana nasangana dia ny CPO mandraikitra manokana ny resaka varotra ao anatin'ny kooperativa no mandray anjara feno amin'ny fandraisam-bola sy amin'ny fizaram-bola amin'ny tansaha. Mahasarika any lafaza hidina aty amin'ny faritry vato avy fitovinany hoe anao kolekterina resaka vanila na poavra aty a. Dia anisany hoe ny kalitao zany a tsara le izy satria efa nisy zany a analizy a nalaina taty amin'ny faritry vato fitovinany a nafantarany hoe mety mifanaraka amin'ny lafaza zany le kalitao ilaina aty. Laha ny vola azo ny vanila zany laha tamin'izao dia karakarana ny tokantrano ny ray aman-dreny. Tsara kokoa zany mba hiaraka iombona eo amin'ny fikambanana kooperativa daholo rehetra.